Ny Mofonaina isan'andro atolotry ny Mpitandrina RAKOTONAVALONA Maholy. Fanaraba atsika revako malalatra ity talata fa roa ny volana Aogositra ity ny bokin'ny apokalipsy toko faharoa no voalahatra Mofonaina riavana apokalipsy toko faharoa andininy favalo ambin'ny folo ka hatramin'ny favalo amby roapolo. Apokalipsy toko faharoa andininy favalo ambin'ny folo ka hatramin'ny fasivy amby roapolo. Aminaran'i Jesosy. Ary soaty eo amin'ny anjelin'ny fiangonana ny Tiatira, izao no lazain'ny zanak'Andriamanitra izay manana maso toy ny lelafo ary ny tongony tahaka ny varahina manganoano. Fantatro ny asanao sy ny fitiavanao sy ny finoanao sy ny fanomponao ary ny faharetanao. Ary ny asanao farany dia be noho ny voalohany. Kanefa mananteny aminao satria ianao mandefitra amin'ilay vehivavy Jezebela izay milaza ny tenin'ny mpaminany vavy ka mampianatra sady manoloky ny mpanompoka hijangajanga sy hihinana hena aterina amin'ny sampy. Ary nomeko andro hibebahana izy nefa tsy mety hibebaka amin'ny fijangajangana izy. Indro ampandamahiko eo ampandrina izy ary izay mijangajanga aminy dia ataoko eo amin'ny fahoriana lehibe raha tsy hibebaka amin'ny asandra vehivavy izy. Ary hovonoiko amin'ny fahafatesana ny zanany ary ny fiangonana rehetra halala fa izao no mandinika ny vo sy ny fo ary omeko araka ny asanareo avy ianareo rehetra. Fa aminareo izay sisa ny Tiatira dia izay tsy manana izany fampianarana izany sady tsy mba mahalala ny ataon'ireo hoe saindalin'ny Satana dia izao no lazaiko. Tsy ho vesarako entana hafa ianareo kanefa izay anananareo dia tany mafy mandra-piaviko. Ary izay maharesy ka mitandrina ny asako hatramin'ny farany dia omeko fahefana amin'ny jentilisa. Ary andry azy amin'ny tehimby izy ka hanorotoro azy toy ny fanorotoro vilany tany dia arak'izay efa noraisiko tamin'ny raiko. Ary omeko azy ny kintana marika andro, kintana fitarik'andro izay manatsofa no ankizy iaino izay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana. Ray masonao manamasinana anay amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Andininy fa sivy ambin'ny folo riavako ny tena mampahery anao. Fantatro ny asanao sy ny fitiavanao sy ny finoanao sy ny fanomponao ary ny faharetanao. Ary ny asanao farany dia be noho ny voalohany. Ny bokin'ny apokalipsy ravako malala dia manokatra azy dia taratasy izay nosoratan'ny tompo na nampanoratin'ny tompo ho an'ireo fiangonana fito tany Azia Minora tamin'ny fotoan'andro. Ary notehiriziny soatra masina mandrakitiny an'io mba ho fampieritreretana ny fiangonana, ho fampieritreretana ny mpino. Amin'ity Mofonaina ity dia ny taratasy ho an'ny fiangonana tany Tiro no tonga aty amintsika ampitaina amintsika riavana zara Mofonaina. Zavatra roa na telo no aseho ny andininy fa sivy ambin'ny folo izay novakitsika teo. Ny tenin'ny tompona hoe fantatro ny asanao. Fantatro ny asanao ary ny asanao farany dia be noho ny voalohany. Asehon'ny soatra masina fa izay ataon'ny fiangonana, izay ataontsika kristianina, izay ataontsika mpino dia eo ambany mason'Andriamanitra. Eo ambany mason'Andriamanitra. Ary izay no mbola amafisiny ary amin'ny andininy ary manao hoe izy Andriamanitra izay mandinika ny vo sy ny fo. Andriamanitra no hany afaka mandanja ny asan'ny fiangonana. Andriamanitra no hany afaka mandanja ny asan'ny fiangonana. Indraindray ny fiangonana manana fironana na fomba fijery dia ampitovi tena amin'izao tontolo izao indraindray. Amin'ny lafiny hoe miezaka mandanja ny tenany na mandanja ny asany amin'ny fandanjana izao tontolo izao. Ohatra ny fiangonana dia mandrakariva mihevitra hoe ilaina ny tsy afa-mandroso ny fiangonana, ilaina ny fototra ny fananana vina programan'asa ary dia indraindray ny fomba fiasan'ny fiangonana dia tahaka ny fomba fiasana projet mihitsy
hoe dia zao zany inona ny vinatsika amin'ny 10 taona manaraka, inona ny vinatsika amin'ny 20 taona manaraka. Tena tokony ianana izany mihitsy ny fiangonana. Ama fikambanana azy, ama ataotsika hoe rafitra azy de tokony ianana vina fototra tahaka zany izy. Fa izay tsy azo amevanina de zao tsy mahazo mandrefy ny fiainan'ny fiangonana amin'ny maridrefin'ny zao tontolo zao ny fiangonana. Ny maridrefin'ny zao tontolo zao de ohatra manao hoe rehefa tonga ny faran'ny taona, tonga ny faran'ny taom-piasana dia mandroso ny asan'ny fiangonana satria misy ambom-bola zao ao anatin'ny tahirin'ny fiangonana. Dikan'izany mandroso ny fiangonana. Na koa akany maridrefin'ny zao tontolo zao manao hoe sahirana ny fiangonana satria misy trosa tsy vita ny fiangonana. Raha toa ka jerena maimaika izay amin'ny fomba fijeriny zao tontolo zao de izay tokoa. Amin'izao tontolo zao de ezahana mihitsy ny hoe manana tetika vola, tetika tahaka zao, ary indraindray rehefa miasa ary de tsy ao anaty teti-bola zany ka dia tsy mety anapa-kevitra, ekena mihitsy. Fa zava-dehibe ny ananan'ny fiangonana rafitra, fitsipika, fandaminana sy ny toe-tsaina tahaka zany. Fa ny tokony vatatsika dia ny fiangonana tsy tahaka ny rafitra eto amin'izao tontolo zao. Ny fiangonana tsy mitovy amin'ny fomba fisainana izao tontolo zao. Ndraindray ny maridrefy ny fahombiazana de ohatra hoe antombo ve sa tsy nitombo ny mpiangona, ny ena ve sa tsy ny ena ny teti-bola. Zany rehetrany de ilaina ry havako. Ilaina amin'ny fomba fiasa amin'ny maha-olombelona. Fa tsy mahazo manompo an'izay fomba fiasa izay ny fiangonana. Ka ifampitsara amin'ny fomba fisainana zao tontolo zao manao hoe tena tsy mandroso mihitsy ny fiangonanay satria tsy vita tsara ny adidy. Na ko tsy mandroso mihitsy ny fiangonanay satria ohatra ny ena ny rakitra tao aminay. Na mandroso be ny fiangonanay satria mananamby zahay amin'ny faran'ny taona. Azo tenenina zany fa manam-petra. Azo tenenina zany fa tsy azo hitsarana, anizanizana ifampitsarana, na ireharehana fa ny tompo ihany no mandanja ny fandroson'ny fiangonana, ny tompo ihany no afa-mandanja izay mety sy tsy mety ao amin'ny fiangonana. Izy ihany no mahafantatra ny vokatry ny asan'ny fiangonana satria azy ny fiangonana. Izy no mandinika ny vo sy ny fo. Izy no afaka milaza aminao na amin'ny fiangonana. Fa ny zavatra heverinao ho mamiratra ny mety eo anatrehan'Andriamanitra. Hoy izy mantso ny fiangonana tany Laodikia, enao manan-karena be, enao manana zavatra maro saingy tsy fantatrao, fa enao le mantra, enao le ory, enao le manjenjena. Enao mieritreritra mantso ny fiangonana tao Laodikia, Apokalipsy 3:7, hoe enao mieritreritra fa izao enao kanefa tsy zany enao. Hoy izy amin'ny 9:10, enao manao hoe manan-karena na manana tahiry be dehibe mananjava tsy mananjava mahory mihitsy zahay, tsy fantatrao ny fiangonana, fa ianao le ory, ianao le mantra, ianao le malahelo, ianao le jamba, ianao le mitandraka. Ary miteny izy amin'ny fiangonana tany Smirna, lay fiangonana kely indrindra, lay fiangonana fantatro ny fahorianao, fantatro ny fahantranao, nefa manan-karena ianao. Zany hoe Andriamanitra ihany no tena afaka mandanja an'izany. Satria mantsy ny fiangonana manana finoana manao hoe lehibe ny fiangonana tahaka izao satria manana an'izao izy, kely ny fiangonana zao satria tsy manana an'izao izy. Ekena tokoa fa mety marina zany amin'ny maridrefitsika olombelona. Fa izany maridrefitsika izany de tokony ampanetretena sy ampinoana no hamakitsika ny fiainan'ny fiangonana. Satria ny fiangonana zava-panahy. Ary zay mampatahotra ry havako malala. Satria ny zava-panahy tsara itsika amin'ny maridrefiny zao tontolo zao de manjary mampikorotana ny fiainam-panahy mipino. Hoy ny tompo anao, izy moa milaza aminao matso fiangonana tany Smirna fa ianao le mantra. Satria venao kely, satria venao madinika, satria venao hidira troso de mantra, ianao no manan-karena indrindra. Rehefa malala sanatry ny vava, tsy maniry antsika ho tahaka ny fiangonana mantra sanatry ny vava, fa te hitaona antsika ny bokin'ny Apokalipsy hoe ao anatin'ny fanetretena no andanjahantsika ny fiangonana izay mananamby
tahaka ny tanylodiky de tsy tokony ireare ho manana na lehibe izay kely tahaka ny Smirna de tsy tokony ho kivy fa tokony hisaotra n'Andriamanitra ny amin'ny zavatra rehetra. Andriamanitra irery ihany no mandanja ny fiainan'ny fiangonana. Andriamanitra irery ihany no mandanja manao hoe ito fiangonana mandroso, ito fiangonana mihemitra, ito fiangonana mangatsiaka, ito fiangonana marina, ito fiangonana mitoetra amin'ny finoana, ity fiangonana tsy mitoetra amin'ny finoana. Andriamanitra irery ihany no afa mandanja an'izany satria izy no mandinika ny vosiny fon'ny olona ary tsy eo amin'ny lafin'ny fiangonana ihany zany fa na eo amin'ny lafin'ny fiainan'ny mpino tsirairay ko ary de Andriamanitra ny mandanja ny asan'ny tsirairay. Andriamanitra mahafantatra ny fiainan'ny tsirairay. Mety ho kely ny digana vitany fa lehibe eo mason'Andriamanitra, mety kely ny fiemorany fa lehibe eo mason'Andriamanitra satria Andriamanitra ny mandanja an'izany. Iza moa milaza raha ohatra ka atovy tsy naomby lay asan'lay tafika masina mety ho tsy naomby lay olona fa amintsika zany ny tsy naomby fa amin'Andriamanitra misy antony hafa mihitsy. Mety ho tsy nanam-bola ny ena ny rakitra tao amin'ilay fiangonana. Iza milaza fa tsy ao Andriamanitra. Itsika mantsy no tratra ny toe-tsain'ny antsoina hoe mihezinezina amin'izao andro na tsika izao. Tratra ny toe-tsain'ny antsoina hoe giga, zany hoe ndraindray lasa nanomboka tamin'ny zavatra kelikely de ataovy hoe tsena fotsiny. Taloha de épicerie de lasa supermarché de lasa hypermarché de lasa zavatra goavana. Ary amintsika mitoetsantsika olombelona ankehitriny de zao tsy mety ny zavatra anankiray raha tsy goavana sy mihezinezina. Manao fitaovam-bavahana dia eny amin'ny stade, eny amin'ny kianja malalaka fa zay ny antsoina hoe fahombiazana. Raha manao fitaovam-bavahana na mamory olona ny fiangonana ka hoe vitsivitsiny eo dia tsara itsika hoe tena tsy nety le izy. Tsy nety fa tsy nahavory olona le. Tsy nety fa iza milaza fa tsy nety teo anatrehan'ny fa tsy nety teo anatrehan'Andriamanitra iny. Mety nety teo anatrehan'Andriamanitra mihitsy iny. Satria isika ndraindray tratra ny maridrefiny zao tontolo zao no andrefesantsika ny maridrefiny fiangonana. Ndraindray terentsika hisy vokatra tahaka ny projet ny fiangonana. Hoe zao zany ny digana voalohany, tia ny digana voalohany. Ekena daholo zany rehetra zany fa fomba fiasa. Fa tokony ao anatin'ny fanetretena fa fiangonana zava-panahy. Fa tsy zavatry ny saina na zavatry ny vatana ny fiangonana fa zava-panahy ny fiangonana. Ary efa tenenin'ny tompo mandrakariva hoe zay mivavaka amin'Andriamanitra de mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Itsika ny tratra ny toe-tsaina zao tontolo zao raha tsy goavana mezinezina be, mavory olona be, mamirapy zay vao atao hoe mety mamiratra be. Fa tsy zany angenen'ny tompo hoe mety ho mahafinaritra zany, mety ho sitrapon'Andriamanitra zany fa tsy voatery ho izany koa. De ao anatin'ny fanetretena zany ny tokony ho andiniantsika ny fiainan'ny fiangonana. Zay apetraky ny soratra masina mihitsy fa ny fiangonana de tsy atsika fa n'Andriamanitra. Ny fiangonana an Jesoa de Jesoa ihany no afaka tena mandanja an'izany. Tsy milaza akory zany hoe tsy ilaina ny fanaovana tombana, tsy ilaina ny fanarahana filavitra, tsy ilaina ny fanaovana pitsipika. Tena ilaina zany. Fa ny hanompoana n'izany kosa, ny heverana n'izany ho ambony noho ny fanetretena eo anatrehan'Andriamanitra sy ny finoana de diso. Raha ohatra ka ny fanompoana ny fahombiazana no heverintsika ho zava-dehibe dia ampianarany soratra masintsika faty zany. Jesoa nge nisy fotoana tsy naomby fa ka moa Jesoa naomby foana. Jesoa filazantsara azy ndroahan'ny olona Jesoa. Nitoroteny Jesoa de ndroahan'ny olona Jesoa satria nanimba ny ekonomiany, nanimba ny toe-karenany. Satria ndroahan'ny Jesoa ny devoly de nataony tany anatin'ny kisoa 4,000. Kisoa 4,000 zany efa miliara. De tezitra ny olona de nanimba ny toe-karenany, nanimba ny fiariny Jesoa. De ndroahan'ny Jesoa, roahan'ny olona Jesoa rehefa mikasikasika ny toe-karena, rehefa manimba ny fiariny, rehefa manimba ny fitadiavana, de roahan'ny Jesoa. Tak'izay nitranga. Jesoa nge misy fotoana tsy mahomby. Tamin'izany fotoana zany tsy nahomby Jesoa tsy voaroka. No zany de so raha jerena amin'ny saina mamaika de zao tsy mety amin'ny toe-karena ny kapitalista Jesoa ohatra satria manimba ny fiariny. Nefa le toe-karena maloto satria kisoa no nompiana. Tamin'izany fotoana zany moa ny kisoa mbola tsy arak'izao nahitantsika azy zao ny fijery azy satria mbola tsy nidiovin-drano Kristy ny zavatra rehetra hoy ny filazan'ny Petera azy. No zany de zao
mety tsy mahomby geny kristianina Jesosy nanasitrana boka folo ny anankiray ihany no niverina ny sotra ny anankisivy tsisy niverina ray amby folo zany nisan'ny Jesosy tsy milaza mihitsy hoe mahomby foana ny kristianina Jesosy nitroahana vato nitoro ny fahamarinana nitroahany Jesosy vato izy am'vilazaraka ny jaona misy fotoana ny fiangonana mety tsy mandalo zava-tsarotra tsy hoe mivavaka amin'ny fahombiazana akory ny fiangonana tsy hoe zay rehetra ataotsika de tsy maintsy amiratra sy mahomby avokoa raha tsy zay tsy sitrapon'Andriamanitra fa mety misy zavatra mihitsy averan'Andriamanitra lalovana ho fanefena ho fanehoana ny voninahiny ho fizahn-toetra hoe mitoetra sa tsy mitoetra amin'ny finoana izy mitoetra sa tsy mitoetra amin'ny fifankatiavana izy resiny ve ny fifankatiavana resiny ve ny fitiavam-bola resiny ve ny firehariana resiny ve ny famirapiratana zao tontolo zao de misy fizahn-toetra fa tokony ho vakiny ny fiangonana ao anatin'ny fanetretena ny vokatra rehetra ny betsaka isaoran'Andriamanitra fa tsy rehariana ny kely isaoran'Andriamanitra fa hitakina fanetretena sy finoana hoy Paoly ndray maka manao hoe ao misoratra masina navery manao hoe izay nanana be tsy nanana ny ambiny izay nanangona ny be tsy nanana ny ambiny izay nanangona ny kely tsy nanana ny tsy ampy ny tompo ihany no mandanja ny fiainan'ny fiangonana ny tompo ihany koa no mandanja ny asantsika eo amin'ny fanompona azy ary ireny mahatonga antsika tsy mahazo mitsara na iza am'izay heverina ho fandrosin'ny asa raha ohatra ka any amin'ny toeram-piasana tsotra de misy ny fomba fanaovana tombana évaluation mpiasa de misy manao hoe vitanao ve ty misy zavatra fenona isan-karazany de ndraindray zany toetsainy zany koa ampidirina ty anatin'ny fiangonana de tena zao zany no fandehan'ny tsy mandroso ny mpiasa ohatra zao ekena tokoa fa ilainy zany tsy editsika hevitra ny ilana azy fa ny heverana an'izay ho ampy ny heverana an'izay ho tompo ny fandaminana ny heverana an'izay ho tompo ny fanapa-kevitra de tsy mety fa ny soratra masina ny tompo ihany no afaka mandanja ny asany tsirairay ka tsy hifampitsarana hoe raha anina tsy izy mihitsy ato am-piangonana raha anina tsy zao mihitsy ato am-piangonana raha anina tsy hilana azy raha anina tena tompona andraikitra raha anina mavita be raha anina tsy manao nininy tsy ry havako zava-dehibe ny anaovantsika rehetra fa izao ny tompo ihany no mandanja fa inona ary ny maridrefo ny tompo kosa raha ohatra ary ka ny tompo no mandanja ka miteny manao hoe mandroso ianao fa ny asanao maly de kely noho ny asanao androany ny vitanao anio de betsaka noho ny vitanao omaly zay ianao no mandroso iza no afaka miteny an'izay fanotroana zay hoe ny asako omaly de kely noho ny asako androany ny asako rapitso de le betsaka noho ny asako androany ny vokatra iza no mandrefen'izay ny tompo isika teo fa izao inona ny maridrefo ny tompo de hoe ny tompo manao hoe voalohany de izao ny maridrefy ahafantarako fa mandroso ny asanao de izao ny asanao ny fitiavanao mitombo ve le fitiavana an'Andriamanitra ny maridrefy andrefesan'ny tompo zany ny fiainan'ny fiangonana ny voalohany indrindra de izao ny fitiavan'ilay fiangonana miaina amin'ny fitiavana ve le fiangonana ary io efa nafaran'ny Paoly manokana ao amin'ny epistily ho an'ny Hebreo hoy izy manao hoe aoka hiezaka hampandroso ny fitiavana ny fifankatiavana sy ny asa tsara zany hoe mandanja ny asantsika mandanja ny asanao Andriamanitra raha tia mantatra ny tenanao zany ianao hoe za moa tompo ve zany zao ianao zany zao mandanja ny asako fampandray ahoana mandanjanao ny asako de voalohany indrindra ny fitiavako anao Andriamanitra ny fitiavako ny namako ny fifankatiavako anatin'ny fiangonana ny fifankatiavako anatin'ny fianakaviana ny fifankatiavako anatin'ny fiarahamonina izay no asa zay no fitaovana andrefesan'Andriamanitra izay no refesan'Andriamanitra le fitiavana ao am-po Andriamanitra mahita ny ao am-po mety mokomoko manao zavatra ianao fa ny ao anatinao fahakalana ny ao anatinao firehariana fa manahoana re tsy le miasa ny ratsy fa tena tsara ny miasa fa ny miasa ampitiavana ny miasa ampitiavana no mitondra vokatra tsara ao anatrehan'Andriamanitra fa ny faharoa zay maharidrefy tenenan'ny tompo eto ny refesiny de izao ny finoana lay asa tao ampinoana asa tao ampinoana ndraindray rehefa miara-miasa amin'ny kristianina de ndraindray ny kristianina mora kivy ka zany ve ho vita ty fahasahiranana vidim-piainana manahirana asa tao ampinoana raha zay asa vitanao ihany no ataonao de izao
tsisy heviny zany Andriamanitra. Fa ny ahafataranao fa mahery ny Andriamanitra ao de enao manao ny asa tsy vitanao. Raha ny asa tsy vitanao no ataonao de ho tsapanao miariary fa Andriamanitra nanao azy. Raha manakisaka seza ve enao de ilaza fa Andriamanitra nanakisaka an'le seza, enao nanakisaka ny seza. Mazava ho azy ny hery nomenao Andriamanitra anao fa anao manakisaka ny seza. Fa tsy orina amin'ny finoana mihitsy ianao raha manakisaka seza no asa ataonao. Fa rehefa ohatra ka manakisaka seza ray tapitrisa ianao mihoatra ny herinao de eo iariary am'izay ny finoanao hoe tsy zany na vitan'io fa Andriamanitra. Ndika zany de zao tsy miariary ny finoanao raha tsy misy zavatra izay tanterahinao amin'ny finoana. Azanzaro tanterahinao amin'ny finoana zany zavatra lehibe tsy vita ny herinao. Ao anatin'ny zava-dehibe izay ataonao mihoatra no ny herinao sy takatry ny sainao no ataonao de izay no mivoaka ny finoanao. Izay no mampiariary ny finoanao. Andriamanitra tsy mampanao anao zavatra madinika ka akely ny finoanao. Fa matoa Andriamanitra ny teny tamin'ny Petera manao hoe afaka mitety rano na fa hoy tompo tamin'ny Petera. Hoy Petera tamin'ny tompo, za ve mba te anatinao de afaka manitsaka io ranomasina io, afaka mitety an'io dio Jesoa. Makanisako inona moa olana? Mavy mandeha. Zany hoe zavatra lehibe, zavatra tsy eritreretina ho vitanao sain'Andriamanitra ataonao aza. Izay no ilana ny finoana. Afaka malala. Izay finoana zay no rehefisin'ny tompo. Tsy lay vokatry lay asa. Fa lay finoana, tsy lay Petera ny teten'le ranomasina akory no tena zava-dehibe, fa lay finoany Petera ny teten'ny ranomasina. Ka nahatonga ny tompo kely finoana hoana ianao ny mianana. Rehefa ko malala, ny maridrefy zany, andrefesan'ny tompo ny fiainako, hoe mitoetra tsara ve aho. Andrefesan'ny tompo ny fiangonana, mandroso ve ny finoana. Ary re mahatonga an'ireny ny asa maro isan-karazany ataon'ny fiangonana ireny. Ny asa maro ataon'ny fiangonana de zao ino no mampitombo ny finoana. Sa manao zavatra lehibe izy, sa manao goavana izy, sa manao fanamby izy, sa manao tafika masina izy, sa reny rehetra reny. Tsy lay asa akory ny zava-dehibe, fa lay finoana ho ambadika lay asa. Ary rehefa vita lay asa de misaotra an'Andriamanitra hoe vita ihany lay asa. Fa tsy itsika olombelona itinina anao an'io asa io fa Andriamanitra. Ny finoana no maridrefy jeren'ny tompo avako malala. Ny finoana, ny fitiavana. Fa ny fahatelo de zao ny fanolora-tena. Ny fanolora-tena, fanompona, fanolora-tena. Feno ve le fanolora-tena? Mety manam-pitiavana ny olona. Mety manam-pinoana ny olona angaha. Fa feno ve le fanolora-tena? Zany hoe natao am-pitiavana. Fa ao ve le fahafoizana? Ao anatiny ve le fahafoizana? Tsapa ve ny fahafoizana? Ny tompo no mijery zany. Ray maky Jesoa nipetraka teo akaiky ny fanatazan-drakitra. De nijery ny fanatazan-drakitra nataon'ny olona rehetra. Tamin'izany fotoan'izany moa fanatazan-drakitra de mijoro amin'ny andro. Misy andro 12 amin'ny tempolo de mifantsika na mipetraka amin'iny andro iny ilay fanatazan-drakitra natao ho an'ny mantra asa soa io ny tena marina. Lay asa soa. Ny fanatitra tsy aty amin'ny efitra masina, aty amin'ny altara. Fa Jesoa kosa mipetraka teo akaiky ny fanatazan-drakitra. Satria ny fanatazan-drakitra fa ny asa soa de any ampovoan'ny olona zay mahasa soa azy. De rehefa avy makao amin'ny tempolo ny olona avy mivavaka midera mihira de mandatsaka zay fony ao anatin'ilay fanatazan-drakitra ho amin'ny asa soa. De hoy Jesoa manao iny vehivavy iny nanao kely indrindra. Satria zay rehetra nananany tany aminy no nomeny. Iny kely indrindra iny no nomeny. Zay anazy manontolo. Zany hoe tsy lay akeliny ny zava-dehibe, na lay abetsany ny zava-dehibe, fa lay manontolo, lay zato isan-jato zany no nomeny. Misy nanome be fa 10 isan-jato ny ananany ihany. Misy nanome be fa 2 isan-jato ny ananany ihany. Misy manome be fa 5 isan-jato ny ananany ihany. Fa ity vehivavy ity ny 100 isan-jato no nomeny. Io Jesoa manao hoe ny fananany manontolo no nomeny tao. Nefa izy efa sahirana. Zay le hoe maridrefy andrefesan'ny tompo atsika. Ny tompo ihany zany ny mahay mandanjana zay. Ny tompo ihany mahafantatra hoe ito, satria izy ny nanome, de izy ny mahafantatra zay nomeny atsika. Zay mahatonga atsika tsy mahazo mifampitsara mihitsy, tsy mahazo mifanery mihitsy, tsy mahazo manao kajy mihitsy. Ny amin'ny raha anona tokony anao be, raha anona tsy nanao be, fa ny fitiavana ny tompo ny mahafantatra hoe ampy fe ny fanolora-tena sa tsy ampy. Avako malala,
engany ho hitan'ny tompo, hitenen'ny tompo anao hoe fantatro ny asanao. Fantatro ny asanao fa izay nataonao tamin'ny lasa de noarany nataonao ankehitriny. Fa betsaka ny fanoloran-tenanao, mitombo ny finoanao, ary indre miroborobo ny fitiavanao. Fa izay farany de zao ny faharetana. Maharitra ve amin'ny zavatra atao? Maharitra amin'ilay fanatanterahana lay asa ve? Mitohy ve le izy? Sa niroborobo anio? De tsy hita rehefa aveo. Mafanafo anio? Vao tonga ny fanenjena sy ny zavatsarotra de za tsy hanao tsony. Za tompo hijanona fa aleo aloha akaina kely fa aleo ndray amin'ny manaraka. Raha mba nanao an'izany no tompo sanatrian'izany to amin'ny hazo fijaliana. Hoe teny apikapo anazy teny sanatria de niteny Jesosy okare Andriamanitra fa tsy zakako fa alao tsy hanao tsony fa ampy zay kapoko zay fa za tsy hanao tsony sanatrian'izany. Tsy hisy moa zany. Fa misy zany amin'ny fiainantsika andavanandro. Rehefa miaritra kapoka mafimafy kely tsika de miala, mitsoka, miala andaharana. Hoe za tsy hanao tsony, tsy vitako fa de eo ianao aloha tompo hafa ndray raha. Zay le faharetana. Tena manam-paharetana ve? Ny tompo no mandanja antsika, ary ny andanjany ny tompo antsika de ny faharetantsika. Ary io itenenany amin'ny fiangonana tao aty amin'ny bokin'ny Apokalipsy anafarany manao hoe zao no lazaiko anao. Izaho kosa hiaro anao vavonjy amin'ny andro ny fakapana zay efa hiatra amin'izao tontolo zao, vahafaingana tany mafy zay anananao. Afatra ho an'ny fiangonana tany Filadelfia ary mbola hafarany ihany koa manao hoe tany mafy zay anananao mba tsisy aka ny satroboninahitra. Aoka haritra hatramin'ny fahafatesana ianao teo meko anao ny satroboninahitra fiainana. Avako zava-dehibe zany ny faharetana. Ny antsoina hoe faharetana de zao ny tsy fiovana ao anatin'ny fiovaova ny zavatra rehetra. Maharitra ianao rehefa tsy miova ny finoanao, ny fitiavanao, ny fanoloran-tenanao ao anatin'ny fiovaova ny zavatra maro samihafa, na miova ny sarotra, na miova mimora, na mimanan-karena, na mimantra de tsy miova mihitsy ny fanoloran-tenanao. Afaka malala mampahery anao aran'ny bokin'ny Apokalipsy. Mampahery anao tsy ho kivy. Mampahery anao handroso hatrany amin'ny asa fanoloran-tena eo anatrehan'Andriamanitra. Na inona ataonao de zao aza kivy eo anatrehan'ny olona. Tsy ny olona ny mandanja ny asanao. Na inona mety ho fijery ny olona anao amin'ny fanimpona. Na inona mety ho fijery ny fiarahamonina anao amin'ny fanimpona. De matoky fa Andriamanitra ihany mandanja ny asanao. Andriamanitra rery ihany mahafantatra ny fonao, mahafantatra ny eo am-ponao. De aza mihemitra amin'ny asa fanimpona, aza kivy eo anatrehana zay mety ho fijery ny olona. Fa izao tanterao ny fanimponao. Ao aminao ve ny fitiavana an'Andriamanitra? Ao aminao ve ny finoana? Mitoetra amin'ny fahafozana sy ny faharetana ve ianao? Mitoetra amin'ny fanoloratiana feno ve ianao? De zao Andriamanitra no teny aminao. Raha tsy miova ianao, manao hoe ny asanao tamin'ny lasa de kely noho ny asanao ankehitriny. Betsaka ny asanao anio noho ny lasa. Noho zany de ry mpanompo tsara sady mahatoky midira ny fifalian'ny tomponao. Ivavaka sika. Tompo misaotra anao noho ny amin'ny tokomenao fa ianao no mandanja ny fiainana. Ianao no Andriamanitra tokana sady marina, mahita ny atin'ny fonay sy ny fiainanay, ary tsy maika hitsara anay, tsy maika nameloka anay, fa mitaona anay androso amin'ny finoana sy ny fitiavana ary ny fanoloran-tena. Misaotra tompo fa famindrampo ianao, ary mampahery ny fiangonanao hijoro hatrany. Fa hitanao ny fikelezanaina, tsapanao ny faharetana, refesinao ny fitiavana, ary fantatrao ny faharetanay. Misaotra tompo fa Andriamanitra velona ianao, ary efa nilaza taminay fa tsy foana ny fikelezana iainao aminao. De ampahareto azy zahay tompo amin'izao andro mahory izao, andro sarotra, andro iandrasana ny fiavinao, de ome faharetana ny fiangonanao androso hatrany. Tsy ho mora kivy, ary tsy ho mora faly amin'ny vokatra vetivety vita, fa hiezaka androso hatrany. Ka hitenenanao manao hoe ripino, ny fiangonanao, ny asanao farany, de be noho ny voalohany. Ampaherezay tompo
androso atrany amin'ny finoana, amin'ny fitiavana, amin'ny faharetana, amin'ny fanolora-tena mba ho fifalinao ny fiainanay. Jereo ny kristianina tsiraray avy tompo amin'izao vanim-potoana sarotra hijoroana vavolombelona izao, raha kofiny herinao izy ireny mba handroso amin'ny ara-panahy, mba handroso amin'ny finoana. Jereo ny tanoranay amin'izao fotoana fakandrivotra izao, jereo ny ray aman-dreny manampiry ianao amin'ny fitezanany zanany, manampiry ianao amin'ny fanolokona ny ankohonany, ianao ivavaka izy ireny araka lehiben'ny fitiavanao. Jereo ny tanindrazanay izay tianay, tsy fonay, vangio ny firenenay tompo, meo anay ny fahazavan-tsaina, ahafahanay manilika ny fahantrana, ahafahanay mandroso amin'ny finoana, ahafahanay mandroso koa amin'ny fifangatiavana. Dia mitoera aminay Jesosy, fenao lay Andriamanitra tianay, ary amin'ny anaranao nakinanay izany vavaka izany. Amen.